Falme raba tika retra retra indray a amin'ny fotoana izay fanomezantsika androany dia miala tsindrindra fa tarakely araka ny filazana izay nataoko teo a tamaraina dia iresaka momba ity daty pifidianana ity isika hitantsika rehetra henontsika rehetra ho an'izay mbola tsy naheno a dia ho lazaina zany fa ny daty pifidianana izay navoaka ny fanjakana izay nentsoin'ny gouvernement ny mpifidy a dia ho atao amin'ny 9 novembre 2023 ny fifidianana filoham-pirenena malagasy izay zany premier tour 9 novembre ary ny deuxième tour amin'ny 20 décembre mbola tsy ady hevitra tsika hoe ao anatiny sa tsy ao anatin'ny orana izany mbola tsy miady hevitra atsika eo amin'ny hoe jour ouvrable sa jour weekend le izy tsy eo amin'izay zany mitondrantsika ny débat aloha fa manjary lasa lany andro fa tamin'ny 2018 dia efa natao andro alarobia izany zavatra any a dia tonga daholo ny olona mifidy a fa tsy nasakana atsika tsy hifidy izany fa tsy any ny olana eto izany izao a dia nandritry ny telo herinandro izay nandritry ny telo herinandro izay a dia nipetraka ny fanontaniana mikasika ny fahaverezanjoa pirenena malagasy ny andry Rajoelina ny fanontaniana mipetraka dia hoe maninona no tsy mandray ny andraikitra mifanandrify aza ireo tompona andraikitra rehetrarehetra anisan'izany a ny assemblée nationale voalohany indrindra zany a dia ny assemblée nationale no tokony nandray ny andraikitra voalohany ilaza hoe angataka ny HEC aloha ilaza hoe ahato vonjimaika ny asan'ny filohan'ny repoblika Andriamatoa Andriniriana Rajoelina satria misy vaovao fantatry ny vahoaka fa nangataka zom-pirenena vahiny izy a noho izany dia tokony hiatraminy avy atrany ny article 42 kanefa mila fandraisana ndraikitra izany fa tsy avela fotsiny amin'izao a nahoana ny tsy nanao izany ny assemblée nationale eo izany a dia miantso isika hoe inona ny avalin'ny assemblée nationale an'izay nahoana ny président ny assemblée nationale tsy nametraka an'izay ataontsika hoe izay problème izay teo anivo ny assemblée nationale nefa zareo a nivory tamin'ny herinandro maromaro lasa izay a tamin'ny herinandro farany teo no tapitra ny fivorian'ny assemblée nationale teo izany dia tokony petraka izay fanontaniana izay inona no tsy nandraisan'ny assemblée nationale ny fanapaha-kevitra ampiato vonjimaika ny filohan'ny repoblika ary angataka amin'ny HEC ny fampiatoana définitivement an'izany olona tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy izany fantatritsika nefa ny valiny faharoa raha mivoaka omaly a izany daty mpifidianana izany izay amin'ny 9 novembre 2023 dia inona zany ny ataontsika hoe ateraka izay a eo amin'ny raharaham-pirenena sy ny tontolo politika malagasy voalohany indrindra ao anatin'ny fijerevana izy daholo ny candidat amin'ny élection tsika izao anisan'izany ve Andriamatoa Andry Rajoelina mbola hilatsaka ve izy mbola ho candidat ve izy satria manko izao fanontaniana izay ho apetrakitsika andrasany maro amin'ny alahady andraisan'ny fitenenana izany izay hoe ilazany na tsia ary ilazany teny izao na hilatsaka na tsy hilatsaka ho filohan'ny repoblika intsony izy anao deuxième mandat raha milaza izy hoe tsy hilatsaka intsony dia raha tsy milatsaka intsony izy a dikan'izay a tokony tapitra izao ny mandany ary tokony mametra-pialana izao izy a dia milaza hoe za tsy hilatsaka intsony satria izao ny antony fantatro a
fa efa tsy manana sopirenena malagasy tsony a ka mba anajako ny tandrazako, anajako ny piraitandrazana amiko, anajako ny fotokevitra sy ny sotoavina malagasy, anajana ny fiandrianam-pirenena malagasy a dia aleo za ametra-pielana ary apetrako aminareo izay tompony andraikitra ny fitantanana an'izany firenena izany a eo anareo a izay anaovanareo anazy a fa za aleo anaja-tena. Izay izany fahendrena voalohany a andrasantsika amin'ny Rajoelina saingy moa manam-pahendrena ve izy? Anjarantsika ny mamaly an'izany. Faharoa, raha milaza indray ary izy hoe mbola hilatsaka ary ny marina tsy mba maty, ny rako dia raha malagasy, afaka anaovantsika test d'ADN izany. Ny voalaza lalam-panorenana ao anatin'ny article 46 dia tsy milaza hoe mila manana test d'ADN malagasy ianao a na hoe mila manana ray aman-dreny teraka tao Madagasikara ary mizaka ny sopirenena malagasy ray sy reny. Tsy misy lalàna milaza fa hoe tsy maintsy teraka tao Madagasikara ianao a fa ny lalàna dia milaza tsy maintsy malagasy ianao ary mbola mizaka ny sopirenena malagasy. Izay ny lalàna ao amin'ny article 46 ny code ny constitution. Ny article 42 izay iverenako ary mbola iverenako ary dia miala tsiny aminareo a mandra-panatanterahantsika anio lalàna article 42 io a dia tsy maintsy averiko foana io. Ny article 42 dia milaza ao anatin'ny code nationalité malagasy fa raha ohatra ianao malagasy feno taona nangataka sopirenena vahiny dia very ny sopirenena malagasy izay nozakainao. Article 43 dia milaza raha maramila ianao na ianao mbola miandry fitsaramaramila dia ao anatin'ny 5 taona mila mangataka autorisation ianao. Raha ohatra ianao izany ka tsy maramila ka tsy ao anatin'ny liste de recensement miandry fitsarana maramila satria ianao efa ao anatin'ny fotoana anatin'ny taona izay efa mihoatra an'izay fitsaramaramila izay ka dia totalement déchargé de l'obligation de service national dia voalaza ny article 43 io fa tsy voatery ianao ary tsy terena ianao angataka autorisation de perdre la nationalité malagasy. Dikan'izay izany a dia tsy anisany mila mangataka autorisation par décret andriamatoa Andry Rajoelina vo afaka manary a izany nationalité malagasy izany. Ny article 46 dia milaza hoe amin'ny andro azahoanao ny décret de naturalisation anao a ho an'ny article 42 sy ny 43 no very ny nationalité malagasinao ary mitsahatra ny fanomponao any Madagasikara. Eo izany ianao a dia mitaky an'izay article 42, 43 ary 46 izay a isika malagasy a mitaky ny fampiarana an'izay lalàna izay. Iza nefa ny tokony hampiatra an'izany? Ny tokony hampiatra an'izany dia averiko rehefa notorianay tany amin'ny penala andriamatoa Andry Rajoelina dia ny maha-olon-tsotra azy no nitorianay azy. Rehefa nitory izahay a dia tokony nanapa-kevitra izany a ny eo amin'ny fampanoavana hoe misy question préjudicielle de nationalité ity ka mba hahafahantsika mandray fanapaha-kevitra na anao enquête tsika raha olon-tsotra ilay olona na tsy anao enquête tsika fa mbola président ilay olona dia mila manao saisine ny président tribunal isika ilazany fa miatra amin'n'ity olona ity ny article 42, 43 ary 46. Tsy nanao izany nefa ny tao amin'ny fampanoavanao Antananarivo satria fantatsika fa matahotra ny mpitsara sady matahotra no misolelaka sady matahotra izy ho very asa ny poste vao tsy ampy volana vitsivitsy izay na procureur anazy
dia tsy saizy andraizay fanapahan-kevitra izay. Etsy andany matahotra koa izy vis-à-vis andra fatomanga izay nametraka anazy eo amin'ny toerana io hoe so de anaovany raha fatomanga antsonjay a ka ina ny andeha ataoko eo izaho mbola andeha ampianajanaka any Kanada ka tsy vitako ny ho very asa amin'izao sanatria. Etsy andany ihany koa misy ny hoe izaho tena tsiditra amin'izany a fa mamay be ty a tsy haintsika na andresy na tsy andresy ireo mpanohitra reo a ka raha sanatria ireo tsy maresy eo a de itsika tsika very toerana eto fotsiny a aleo ihany aloha misolelaka amin'izay mpitondra de avelao hoany izany ho ditsika fanina eo io izany ny zavatra misy eo amin'ny fitsarana malagasy fa de mampalahelo nefa de ireo tompona andraikitra eo amin'izany fitsarana izany a no hitodihan'ny masony voaka malagasy rehetra hiakina ny fiambahoaka hiakina ny fiainam-pirenena raha taty amin'ny tany tan-dalàna isika tonga de ny vory ny mpitsara rehetra de milaza hoe izao a izao ny voalaza ny lalàna reto daholo ny tompona andraikitra ho anareo izay tompona andraikitra ataovy ny fampiarana ny lalàna izay fotsiny tsy misy schéma hoe jereo ny carrière jereo ny arrière jereo ny sensibilité izay name place anareo jerevo so de affecté tsisy an'izany fampiarana ny lalàna de vita faharoa afaka manao ihany koa ny candidat izay moa izany anisan'ny candidat miandry fotsiny io a ny taratasy sasatsasany izay ilaina amin'ny fitohiana izay apetraka y a somary taraiky ny nazona izany taratasy izany a dia mbola miandry kely fa rehefa andeha hitory eny amin'ny cour électoral na ny HEC izay manao ny cour électoral izahay a dia anjaran'ny HEC izany a no misaisira ny première instance na ny mpitsara eny amin'ny première instance ilazana hoe misy question préjudicielle de nationalité ity ka mba lazao anay re ry mpitsara ao amin'ny fitsarana mba raha tonga voalohany hoe mbola mizaka ny zom-pirenena malagasy ve ity andriamatoa Andry Rajoelina izay nangataka zom-pirenena vahiny teo amin'ny fa efapolo taonany ity izany hoe ao anatin'ny article 42 43 ary 46 tsy mbola nanao an'izany izy ireo fa eto izany tsika dia miteny hoe raha ohatra ka manana mba ataontsika hoe fahendrena sy fitiavan-tanindrazana andriamatoa Andry Rajoelina dia mba tsy mandany ny andro sy ny tsy mandiso fanantenana ny vahoaka dia mametra-pielana amin'ny alahady dia manaja-tena raha ohatra izy ka mbola miinsiste ilaza fa hoe mbola hilatsaka anao deuxième mandat dia izao ny zavatra hitranga efa niteny izahay fa tsy ara-dalàna ny filatsahany tamin'ny 2018 raha mbola mieritreritra hilatsaka izy amin'ny 2023 dia mbola doublement tsy ara-dalàna izany ary isika malagasy rehetra fa tsy izay ihany a dia tsy hanaiky mihitsy amin'izany voalohany indrindra aloha misoratra ao anaty liste elektoraly izy efa hitanay izany fa voasoratra ao anaty liste andriamatoa Andry Rajoelina ho avoakako aminareo eo a ny profony izany voasoratra anaty liste izy nefa izy efa tsy malagasy intsony izaho fa nirosoerinay manana adresa any Madagasikara mbola nisoratra anarana tao anaty liste ary nisoratra anarana tany anaty liste tamin'ny 2018 a tsy voasoratra anaty liste intsony nefa izaho mbola malagasy tsy apatrida ohatra ny filazan'ilay olam-piadetsena ireny a tompoko fa ny atao hoe refugie tsy apatrida ny refugie dia mizaka ny zom-pirenena ny aviny fa tsy afaka maneho hevitra izy any amin'ny tany ny aviny ka dia mangataka izy hipetraka amin'ny toerana anankiray amina firenena anankiray a mba hahafahany maneho an'izany hevitra politika sy opinion politika izay ananan'izany droit fondamental izany ka dia nahazo statut de refugié ny tenako fa tsy apatride izaho mbola tsy nangataka ny zom-pirenena frantsay petsaka manko manontany hoe ianao any an-dafy io ve izany mbola tsy mizaka ny zom-pirenena frantsay
Ni réfugiés tupku arakni convention de Genève dia mahazo mangataka avy hatrany ni sopirenena ao amin'ny firenena izay nanomena azy izany statut de réfugié izany. Saingy averiky any ni tenako mbola mieritreritra hoe mbola anao adidy ho an'ny firenena ho an'ny tanindrazana ary mbola mieritreritra hitantana izany firenena izany ka mba ho fanajanana izay moralité, izay etika politika, izay nasionalisma protectionista izay a dia tsy nangataka ny nationalité française fa ny olona fotsiny amin'ny carte de résident 10 ans izay nomena anay. Dikany hoe résident 10 ans izany dia mananjoa ianao hipetraka eto mandritra folo taona mitovy amin'ny olona mizaka ny sopirenena frantsay saingy ianao tsy afaka manao service public frantsay. Dikan'izay dia izao, izaho mbola malagasy, izaho mbola zara teo zanaka malagasy, ny raisireniko malagasy, izaho teraka tany Madagasikara, ny test d'ADN mbola gasy fa saingy tsy misy soratra anaty lista ary tsy ara-dalàna izany ary tokony ho voasazy ny CENI satria tsy misy antony. Tokony nanasora ny CENI ao anaty lista nefa izaho mbola recensé any Madagasikara ary mbola voasoratra ara-dalàna any amin'ny fokontany izay misy any Madagasikara. Nahoana no nasorina tao anaty lista ny anarako? Kanefa ity olona izay vazaha ity efa tsy mizaka ny sopirenena malagasy tsony voasoratra anaty lista ka sasany dia miteny raha ohatra Andry Rajoelina mbola afaka milatsaka dikan'izay ho hitsakitsahana ny lalàna. Izaho koa izany na tsy misoratra anaty lista na tsy mipetraka any Madagasikara na dia tsy mahafeno ny enim-bolana mipetrana any Madagasikara satria efa ho hitsakitsahana ny lista dia izaho koa izany mahazo milatsaka satria izaho tsy very zo. Izay ve izany no ataontsika eto? Samy anao an'izay sepatanytsika rehetra. Izaho mbola tsy very zo, Andry Rajoelina efa very zo, efa tsy mizaka ny sopirenena malagasy tsony. Raha milatsaka Rajoelina dia mahazo milatsaka daholo ny olona rehetra izay mbola mizaka ny sopirenena malagasy. Izay izany aloha fa miandrotsika hoe inona no tenenina. Miandro koa tsika hoe rovina fametrana kandidatura. Atreto aloha tsy misy io fifidianana io anefa dia tsy azo atokisana. Depuis le début hatramin'ny 2018 nilazany izany hoe oreto a andao aloha diovina le fanaovana fifidianana. Izay tsika vao manao fifidianana dia rehefa madio ny fomba fanaovana fifidianana dia samy mifidy izay olona maharesy lahatra anazy na iza na izy na hitatandraza na Fabiola d'Amour na ohatra ka i Pasteur Mayol na ohatra ka Marc Ravalomanana na i Rajaonarimampianina Mampiana na Citeny Andriasolonaiko na i iza koa i Andry Robel na i Iajo Andrianarivelo sauf Rajoelina. Rajoelina tsy mahazo milatsaka satria izy tsy gasy. Rehefa madio ny sehatra, ny rafitra rehetra, ny fomba fanaovana fifidianana tsy misy osika, tsy ekena ny fifidianana feno osika. Rehefa madio izany a dia afaka manao fifidianana tsika ary rehefa niteneniko mialatsiny milatsaka ny stiloako. Amin'izay fotoana izay isika mieritreritra hilatsaka ve izany sa tsy hilatsaka. Mais pour l'instant tsy madio, tsy milamina, mikorotana ary tsy atokisana indrindraindrindra. Tsy misy na olona anankiray aza matoky andrafim-pifidianana ao Madagasikara. Dia izao ve nandeha anaovantsika fifidianana? Ny CENI ozy izy ah hoe iza tokony hisoratra ao amin'ny lisim-pifidianana nasorany CENI. Andry Rajoelina tsy tokony hisoratra anaty lisim-pifidianana napetaky ny CENI. Olona maty, olona efa nilevona efa zato taona mbola misoratra anaty CENI. Zaza tsy ampy taona mbola tsy ampy valo ambin'ny folo taona misoratra anatin'ny CENI. Nahoana izahay valo ambin'ny folo taona no mihoatra gasy ray gasy reny mbola tsy nanao ino radiation ao anatin'ny fokontany maninona izahay tsy voasoratra anatin'ny CENI? Ny HEC andrasinao mbola misy ny CENI ihany azo itokisana ve ny CENI? Apetrako aminareo izay mijery atsika ny fantaniana, apetrako aminareo izay ao anatiny izay mpifidy ny fantaniana, azontsika hitokisana ve ny CENI? Afaka miasa malalaka
tsy misy teritery ve ny seny asika tokisana ve ny olona izay napetraka andry Rajoelina eo amin'izany seny izany inona valiny anjarantsika mamaly anazy ny HEC ny HEC no mitsara ny fifidianana tamin'ny 2018 ny profretra izay netinay teo anatrehany HEC no tarihany Eric Rakotoarsoa dia nahazo ny hoe azo raisina fa tsy mitombona ny prof izay netinay teo amin'ny HEC nefa dia prof mazava tsy azo hidivirana constat d'huissier PV original témoignage isan-karazany ireo représentant na bureau de vote azo raisina fa tsy mitombona no valiny ity HEC izay napetraka andry Rajoelina Florent Rakotoarsoa efa tsy tokony hilatsaka intsony tsy tokony ho voatendry membre ny CENI satria tsy cumulable ny mandat-n'ny CENI ny HEC tsy mahazo atao mihoatra ny indray mandeha ao anatin'ny fiainana izany indray mandeha ao anatin'ny fiainanao ihany ianao mahazo membre ny HEC ary efa vita ny mandat-nao dia tsy mahazo miverina intsony ianao nahoana Eric nahoana Florent Rakotoarsoa mbola voatendry hompikambana ny HEC rojo ny aina andriamaholy vadiny secrétaire général adjoint secrétaire général adjoint à la présidence misy conflit d'intérêt izany nahoana izy no atao mpikambana ao anatin'ny HEC nefa izy vadiny SGAP misy conflit d'intérêt entre ny présidence sy ny HEC izay pouvoir exécutif sy ny pouvoir judiciaire mifanakaiky izany tsy azo atao izany conflit d'intérêt izany nahoana mbola rakotony aina vadiny SGN'ny Mamra Vatomanga ao amin'ny ministèran'ny tourisme nahoana no olona akaiky andry Vatomanga miaraka manao kampanina hoan'ny Ravatomanga sy Rajoelina amin'ny vadiny mamy Ravatomanga misy affiche partout io mbola membre ny HEC io kanefa dia mampisy conflit d'intérêt izany satria tonga dia fantatra hoe tsy andany afa-tsy amin'ny Ravatomanga sy Rajoelina izy ny akamakamany zareo rehetra izany atao raha mpiakamary zareo taloha tokony mba nisitrisitrika taty aoriana mba tsy mampiseho miafiche publiquement an'izany finamanana sy fihavanana izany fa dia mampiseho mihitsiny hoe anay ty HEC ty ireo aloha ny tononiko fa ny akoatra an'izay afaka tanysaintsika tsirairay hoe iza daholo mpikambanao tsy misy atokisana Lucien Trahil Manantso izay SGG secrétaire général du gouvernement tao amin'ny gouvernement an-tsay satria olon-tsay olony mamy Ravatomanga io a dia natao ao izany ny mpikambana ao amin'io HEC io dia asika atokisana ve io any amintsika izay manaraka ny zavatra lazay teto ny fanontaniana tsy manana isika na assurance ray minitra akory ara fa azo itokisana ny rafitra izay karakara fifidianana na ny HEC izany na ny CENI ary indrindraindrindra ny gouvernement ny andry Rajoelina izay manao mainmise izay nanolo ny chef pokotany rehetra izay nanolo ny directeur amin'ny sy ny proviseur sy ny olona rehetrarehetra amin'ny administration amin'ny lycée amin'ny distrika mba anaraka ny baikony dia azo itsika hitokisana ve izany fifidianana izany reto izao koa farany tamin'ny 2018 tamin'ny 57 milliards d'ariary ny vola ny laina 25 millions de dollars no nentin'ny fanjakana ary 15 millions de dollars
no netini sasem basket fond. Ni total anio mamete omni 40 millions de dollars ateo. Tam 2018 zanya 40 millions de dollars tenuewa ni fulani line. 15 millions de dollars no men sasem, 25 millions no netin fanzakan. Am ti 2019 iti, am ti 2023 iti ya, dia 45 milliards ni volaza awanati LFI, loi de finances initiale na tetimbola panjakana am vola ampiasaina mandritra ny taona 2023 iti. Raha ohatra izany ka atao amin'ny novembre desembre ny fifidianana dia tetimbola 2023 izany hoe budget 2023 no tokony ampiasaina. Le vola 45 milliards ao anatin'ny tetimbola mpanjakana nefa dia nolazainy seny fa tsy ampy velively anaovana an'ilay fifidianana fa mila au moins 140 milliards izy na 155 milliards d'ariary no ilainy. Hitantsika nefa tamin'ny session parlementaire farany teo a fa tsy nanao loi de finances rectificative ny député ny assemblée nationale. Raha fa tsisy izany a izay loi de finances rectificative izay na tetimbola fa nitsina netina anitsina an'ilay teo aloha dia tsy miova izany ilay 45 milliards fa ny 45 milliards ihany ny 45. Io nefa dia apatelo ny vola ilainy seny satria nanomboka tamin'ny 2018 ka manomboka tonga izao 2023 izao a dia mitombo sisiny seny a ny vidin-javatra. De lasa apatelo fotsiny misy ao amin'io apatelon'io nefa raha taloha 15 millions de dollars no netin'ny sasem ankehitriny dia 2 millions de dollars ny netin'ny sasem ary nilaza mihitsy a ny ambassadeur ny Union Européenne izay mitondra teniny izany communauté internationale mamatsy vola ny fifidianana Madagasikara izany hoe efa tsy ao anatin'ny pays atao hoe pays en sortie de crise na pays mandalo crise Madagasikara ka noho izany dia everinay fa mahaleo tena tanteraka mahavita mizaka manokana ny vola izay olaniny amin'ny fifidianana. Hitantsika fa nandeha nangataka vola tany a atatia Frantsa i Andriamatoa Andry Rajoelina ka nifalifaly ery izy a nilaza fa hanome vola ny fanjakana frantsay hanaovana izany fifidianana izany fa tsy nilaza izy hoe otrinona. Rehefa nirotsaka nefa ny vola tao anatin'izany basket fond izany dia 2 millions de dollars tout au plus no nomeny reto mpamatsy vola ny kambana reto. Raha vadikitsika en dollars ny vola satria moa amin'izao izany a ny dollars dia niakatra be izany ny nidina be ny tany ararany dia lasa niakatra be izany ny valeuran'ny dollars amin'izao tsika miteny izao a dia eo amin'ny manodidididina ny 30 millions de dollars eo a ny vola ilain'ny seny raha ohatra ka amin'izao tsika miteny izao. Amin'izay 30 millions de dollars izay a dia 2 millions de dollars fotsiny a no ao anaty kitapom-bola mpanjakana. Inona izany? Inona no fifidianana vitany zareo amin'izany? Mahavita anao fifidianana amin'ny vola 1 milliard d'ariary ve izany ny seny? Izay ve izany mahatonga ny caution taloha ny caution rehefa ilatsaka prezidanta dia 50 millions d'ariary na 250 millions de FMG. Dia izao izy napekarina ho 200 millions fois 4. Inona ny antony napekarana an'io? Amin'izay ve izany a izay manam-bola ihany no afaka manao fifidianana? Amin'izay ve izany a izay manam-bola ihany no afaka milatsaka amin'ny fifidianana io? Izay ve izany ny antony? Ary en plus izay a na mbola ataoko hoe
Samiantu 1,2 milliard d'arrière tosan candidat. Inu na nuertereta fanzakana, amenu na nsei pangazei. Commune na tivoluni karamani, piasa panzakana tivolun karamani, ni seses tivolun karamani, ni sekrena tivolun karamani, kaoba tivolun karamani, pete penitsen piasa panzakana tivolun karamani, inuna nu plani fitondra panzakana andoavana ni karama pasa panzakana inona ny plan fanjakana andoavana ni gap amin'ny vola anaovana fifidianana io sosanatri mantsy sosanatri angataka vola any amin'ny karana na any amin'ny rosiana na any amin'ny ravatomanga na any amin'izay olona ataontsika hoe mpamatsy vola privé na financement parallèle na andehaka denier privé ny fanjakana andoavana an'io dépense publique io dia tsy azo ekena zany sady voararan'ny lalàna satria nahoana raha ianao zany a mampiasa vola privé ao anatin'ny volam-panjakana ohatra zany a dia misy takalony ao ka mampisy conflit d'intérêt amin'ny fanjakana satria misy zavatra takalo ao misy rétrocommission ao misy ataontsika hoe convention occulte zay tsy holazana amin'ny vahoaka hoe bon raha ohatra zany mamiravatomanga no amatsy vola ny fifidianana dikan'izay dia tsy maintsy izay candidat ny mamiravatomanga zany no laniana eo na io rajoelana zay candidat ny hafa azotsika ekena ve zany raha ohatra ny karana no amatsy vola ny fifidianana dia izay candidat toanany karana zany natao lany eo na ny rosiana ny andeha anao amatsy ny fifidianana dia izay candidat toanany rosiana zany ny andeha ho atao lany eo ka izay zany a dia lazaiko aminareo hoe mila mangarara koa isika hoe iza no amatsy an'izany volam-pifidianana zany raha ohatra ka ny mpamatsy vola ataontsika hoe ny bailleur traditionnel tsy nanome afa-tsy 2 millions de dollars izay ny fanontaniana tiatsika ho valiany Andry Rajoelina amin'ny lahady fa indrindra ny andrasantsika aminy ary itovizantsika rehetrarehetra hevitra angamby zany dia ny hoe ametra-pialana izy amin'ny andro lahady na iteny izy amin'izao daty ametra-pialana faharoa na izy ilaza hoe za ilatsaka na za tsy ilatsaka satria miakina amin'izay zavatra tenenin'izay a ny fitakitsika ny fampiarana ny lalàna sy ny rariny sy ny hitsiny eto amin'ity fireneny ity ary farany a te hampatsahatsika raha miala Andriamatoa Andry Rajoelina na izy mametra-pialana alohan'ny fifidianana na izy mametra-pialana satria tsy malagasy tsony a dia tsy maintsy miomana isika fa tsy ny olona tsy olona izay apetraka Andry Rajoelina no tokony isolo azy eo tsy mananjoan'izany izy ary raha ohatra izy ka mikiry ametraka olona eo hitondra ny firenena nefa olana apetrano eo a dia tsy aketsika zany fa ho resantsika amin'ny ao arinany kabarin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina amin'ny lahady zany hoe amin'ny lahady tsinaintsika fanao fotoana indray a iresaka momba an'izay izay ary ny fotoanantsika fa dia misaotra betsaka ho antsika rehetra nanaraka dia miandry ny toy an'izao raharaha-pirenena mangotrak'izao tsika rehetra mandra-peona tompoko.